Ya, salama antsika rehetrarehetra an. Tratra moa zany za teto androany, be dia be niteny ireo ankizy ireo hoe mama fa anao ty ve tsy hanao black Nadia tsony? Satria mipetrapetraka eto za mijery télé, araka ny fantatritsika rehetrarehetra hoe manao vacances aty Amboasary ny tenako zao black Nadia. De de sahirana be reo zany hoe fa ahoana anao ty mama fa tsy black Nadia blablabla de za miteny hoe ha ahoana moa za no tsy ho black Nadia hono mantsy an'ireo ankizy ireo fa tsy tsy mahazo manao repos ve hoe mba maka aina kely zahay artiste za moa zany zao no resako eto fa tsy hoe hiteny artiste hafa manao repos kely za black Nadia mba na de hoe un an ohatra Un an, satria araka ny lazaiko teo hoe be zay vita zay 15 taona, za Black Nadia tsy niteny mihitsy hoe ah za tsy hanao Black Nadia tsony machin, fa hoe aoka re mba haka aina kely an, de ny zavatra somary tsapako kely fotsiny de somary tia tena kely ny mpankafy satria ny zavatra tiako tsapanareo mpankafy de izao. Asa anie zalahy manao an'io, asa manao an'io surtout ho anay moa zany hoe Black Nadia anisan'ny groupe tena hoe ni-tourner, anisan'ny tourner zany Black Nadia zany, misy an'izany hoe un an tena non stop, tena non stop, de hitako amizay le izy hoe tsy marina hoe tsara le vola fa le aina zany mba mba tsitsiana ihany koa de Hozy izy aho hoe zaho rehefa feno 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 40 taona dia somary handray mesure kely hoe mba haka aina kely ahako. Be dia be ny mpankafy mibedy anah hoe ah Black Nadia fa manino zay tonga dia elanao dega an'izay mpankafy comme ça comme ça comme ça azafady. Dia za moa miteny hoe za anie re olona mba olombelona e manan-jo tanteraka. Efa voaomakomako kely eo fotsiny na dia tsy dia be loatra ny anaovako repos kely. Fa za blague antsika zany dia manao repos kely. Fa manomboka mois de août ingahy efa miverina miasa e. Fa le hoe be dia be ny question dia mba nanao ity vidéo ity mba ni-forcer-ny tsara raha mazava hoe eo tsy akia mama mba atao vidéo fa ohatran'ny mangingina be toy izany. Avelao rangahy za mba haka aina kely mihitsy aloha. Raha ataoko angamba raha hitanareo Black Nadia tena hoe discret mihitsy tato ho ato. Tena discret Black Nadia. Oui! Impiry aho miteny eto hoe les réseaux sociaux ry Malagasy. Henjana ny réseaux sociaux. Dia be dia be moa zany nianatra ndraisiko tamin'ny réseaux sociaux an. Dia somary nanitsikitsy kely, nanitsy kely fotsiny za Black Nadia na dia hoe tsy tsy dia hoe nanitsy be loatra fa nanitsy kely hoe bon hatreto no mesure raisiko amin'ny réseaux sociaux. Fa ho antsika rehetra rehetra mpankafy zany an, Ho avy le fotoana. Manomboka huit neuf août zao zany zay mandeha mi tourner, huit, neuf, 13, 15, 16, 18, attends, 21, 23, 22, efa miasa mihitsy ny groupe Black Nadia ny mois d'août. Dia misy koa ny question hoe Black a, fa ahoana e, tsisy clip intsony e, zao e. Tiako ho fantatrareo tompoko. Ianareo mpankafy aloha dia isaorako mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa ny zavatra tena mampalahelo tiako ho tsapanareo dia izao. Vola aman-karena ny laninay amin'ireny clip ireny. Fa rehefa vita ny clip dia inona ny ataon'ny olona voaloha dia manaratsy. À 80 pour cent. Zao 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 ta taloha taloha tena nisy an'izay fa ankehitriny a tsy zatra tsy hain'ny technologie. Ein efa mba voa gérer zany hoe rehefa mba rehefa misy commentaire ratsy de efa mba mifafa ho azy any. De ahoana tsy manao clip tsony tsy ohatr'izany de araka ny teneniko hoe bon mireraka aloha de maka aina kely. Taloha an tamin'ny mbola nitady laza an vao matory mikipy ny maso de efa mahita hira hafa ndray de atao clip. Vao mipetrapetraka kely, ah maka clip ndray! Tamin'izany no nanenjika an'izany. Mety hoe efa tsy malaza intsony izahay, oui, mety tsy malaza intsony satria efa hafa indray izao no mitondra an'ilay génération ankehitriny. Fa na izany ara tsisy mahasakana anay nge tsy hamoaka e, mamoaka izahay. Be dia be no miteny hoe ah efa ratsy be daholo kosa ny hiranao e. Ie, mety ho marina izay, satria ilay rivotra anay efa rivotra hafa mihitsy. Fa ankehitriny kosa aloha raha hanao an'io mozika io tena mbola araka io rivotra ankehitriny io. Fa izay no tiako tenenina hoe mamoaka clip ianao isan'andro, vola aman-karena no lany amin'io. Mampalahelo ihany ilay artiste. Vao avoaka ny clip nandanianao vola, misy an'izany hoe tsy ianao tompony mamoaka aloha fa olona hafa, ray izay. Manaraka an'izay, vao milatsaka ny clip anankiray dia mahafinaritra ny vahoaka malagasy dia manambany hoe hira tsisy ilaivana azy, ny tonony ohatr'izao, ohatr'izao. Maninona ary mba mankasitraka kely fotsiny hoe misaotra e, mba nanome kely. Mety tsy tianao iny zavatra iny fa ny fahendrena fotsiny dia ny tsy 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 mandratra ny hafa fotsiny e, zay foana le tenin'i Black Nadia tato ato an amle hoe mba hoe fahendrena kely mba ananako ato na dia hoe tsy tsy tonga lafatra. Dia ohatrohatran'izay fa misy clip zay nomaniko ao aloha e, misy clip satria depuis na Black Nadia na mbola tsy nanao clip teto Amboasary aho. Maro aloha no miteny fa hay marina le fiavian'ny ampela toy io. Humm manam-potoana be ndry handinika hoe avy avy aiza marina zany. Tena manam-potoana be ndry handinika. Fa na ianao mijery anah io misy sampantsampanana be da be ny olona anakiray, tsy ny olon-drehetra fa mateti-pitranga zay. Dia averin'i Black Nadia foana hoe hitanareo ty trano misy anah ty? Tato an, inona moa zany, nifana tato mamanay tamin'izaho niteraka. Fa za niteraka tery amin'izay atao hoe Zema zay tsy lavitra ny Amboasary Sud. Dia ity Amboasary Sud ity tompoko tsy lavitra an'i Fort Dauphin. Maintenant izy zany c'est à 40 minutes de Fort Dauphin i Amboasary. Efa akaiky zany. Dia ity trano ity ny trano misy an'ilay Black Nadia-nareo. Ity trano ipetrahako ity. Tato zany ilay, tato i Kanto kely no niforona, tena hoe tato. Dia za amizay zany ny fahafinaretako a rehefa tsisy atao dia ato amin'ity trano ity mankaty aho satria ohatry ny hoe mamerina ny fahiniko sy ny fahazazako, mahatsiarotsiaro ny fahiny miaraka amin-dry mama sy ohatran'izay. Ny ambin'izay tsy ho teneniko fa ny olo samy amin'ny karazany samby amin'ny tany fiaviany. Fa ny anah fotsiny zany tiako tsindriana kely hoe bon Black Nadia Black Nadia foana. Black Nadia Black Nadia foana satria za rery ange ny Black Nadia e tsisy faharoa ma tsisy faharoa fa za rery. Dikan'izay zany an mety hoe manao mozika aho ary za tsy hiala mozika zany e. Fa misy zavatra hafa ndray koa aloha jerena maka bahana tsara dia mandinika tsara. Ianao milaza hoe zay tsy mankafy anao tsony, mety efa logique satria mety efa antitra koa zahay. Fa ny olona antitra mitovy aminay koa angamba mety hoe mbola mankafy anay. Fa na ny tanora mbola mankafy. Ny anah fotsiny zany ny isaorako ny Tompo hatreto. Zany Black Nadia zany neza ny tany alehany mbola hitako foana. Satria ilay tantara efa voasoratra tsy voafafa tsony ary ilay traikefa ananana efa mipetraka. Zay foana ny tenina Black Nadia hoe be dia be ny zavatra fenoina ao anatin'io mozika io fa tsy hoe tsara feo dia mihira. Ohatrohatr'izay. Ny manaraka an'izay izany an, hiverenako ilay resaka clip. Hazoto amin'izay aho. Satria izao. Kay tsara avao aminay aty ty. Amboasary, Fort Dauphin, Ambovombe sy ny tariny. Tsara. Fa za Black Nadia zany zao an, hiezaka ny hanao clip aty aminay foana mba hahafahanay mivelatra, mba hahafahanay maneho ny beauté an'ity tanànanay ity, mba hahafahanay maneho hoe manana olona mahay tournage clip izahay aty. Hisy clip hivoaka dia ho hitanareo ohatra hoe tany Amboasary ve zany clip zany? Misy ekipan'ny TL aty tompoko. Tsisy sahala an'izany TL zany any Amboasary. Ary isaorako an'i TL fa anisan'ny maniraka anah hody mihitsy hi-concentre kely amin'ity faritra ity ny fihitsin-dry TL ty. Zay aloha ny fantatro hatreto an, fa tsy hoe misy ny namana sasany izay tsy voatonoko, miala tsiny. Fa ny fantatro Black Nadia hatreto dia hoe ny ekipan'ny TL Production Toliara eto. Lahambola mpanao clip eran'i Toliara mba tsy tenako Madagasikara. Ya. Raha mahakasika anay Bakaty moa zany ohatran'ny hoe maivamaivanina fa ho hitantsika eo avao ny tohiny. Fa raha mbola mpanao clip am faritry Toliara tompoko ô! Numéro un, number one. Ka faly za hoe kay misy an'izao. Asehoko amizao aho beauté ny Fort Dauphin sy ny tariny satria manana an'ireto. À l'aise be à l'aise be. Inona ny zavatra mety misy ao anay mpanao clip? Tsy afa miala ao Antananarivo zany zay de ohatran'ny hoe lasa monomonotone hafahafa zay ny clip-nay. Miala tsiny sao de hoe hanindrona ny cameraman Antananarivo indray na hoe Fiaraha-monina amin'izao manko mila mitandrina be na io vava miteny aloaky ny vava io. Tiako tenena hoe tsy mahay, tsy hoe tsy mahay ianareo eo fa miova loko kely na miova style kely ohatrohatr'izay zany. Dia za Black Nadia zany hanana hanana manana projet anakiroa ankehitriny an, hiditra ao amin'ilay traditionnel kely an, no sady manana an'ilay tropical ihany koa amin'ilay voiziko hatramin'izao. Za mety tsy hahay an'izany traditionnel zany fa misy zavatra tian'ny saiko hatongavana hoe misy zavatra tsara aty aminay aty. Misy zavatra tsara aty aminay aty. Fa mahaiza mifanampy ry havako, mahaiza tahio ny antegna fa ny an'olo tsy omeny ny apodin'ny Black Nadia foana. Za Black Nadia moa zany efa manomboka famba fa miova tsy nanaky taloha, taloha zao mbola i tegna tanora, tanora tamin'izany tsisy olona tsy nandalo fahatanorana. Ataoko angamba ankehitriny an. Izao zao fiakanjon'i Black Nadia tsy midika akory hoe fiakanjon'ny namako rehetra artiste tsy mety. Zay moa zany no mahakasika ny tsetrasetra tsy aritra kely zay nialako aminareo satria be dia be miteny hoe mangina be ah, zay zany le izy e. Fa mankasitraka foana, misaotra anareo foana. Raha nisy tsy nety izay nolazaiko teo dia ampodio aminahy fa teny tsotsotra maivamaivana niarahako nidebadeba aminareo. Mpankafy fotsiny iny izany dia mankasitraka anao nanaraka ny video-ko dia Tsidiho foana ny page dia abonneo e! Zay angamba no teniko farany. Ho anareo izay te ho manjamanja dia alefaso ny commande amin'ny Blindé Beauty fa zay ny secret mamanja lalandava amin'ny maman Blindé a! Dia zay ara dia veloma vetivety. Misaorana manokana i Tsarana Mazava ambadiky ny camera a! Sy ny danseur-ko anakiroa a! Izay mitazona jiro ato ambadika ato a! Misaotra betsaka. Isaorako Zagnahary fa misy olo miambigna ahy Atery matoka tsy atery matoka raha hoe.